no amafisy ny sadek ny fanohanana ny Madagasikara amin'ny fitakiana ireo nosy malagasy nisongadina tamin'ny filan-kevitry ny ministry ny sadek io. Ho amafisina ny fanentanana amin'ny fanaovana aro vava-orona amin'ity herinandro ity, irosona ny fanasaziana ho an'ireo minitsy manao izany amin'ny herinandro avy io, ampihenana ny fiparitahan'ny Covid-19. Mitera-doza ho an'ny tontolo iainana ny fiparitahan'ny fako plastika sy ny sachet amin'izao fotoana, manentana ny olom-pirenena rehetra hanena ny fampiasana azy ireny, ny federasiona mpiaro ny zony mpanjifa, santionany amin'ireo vaovao, atolotry Irène Ravololo Armanga aminao amin'ity takariva ity ireo. Angasitrahako ianao tsy misaraka amin'ny televiziona malagasy manolotra ny araba tompoklasy tompokvavy manasanao ranaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. No tanterahina ny maraina teo ny fifanaovan-tsony mpiara-miasa teo amin'ny fikambanana fity ny fondation Mérieux sy ny vondrona Nutri7 fiara-miasa amin'ny fananganana ny usine Nutri7 ao Taolaniaro izy ity mokatra fanampin-tsakafo be otrikaina iadina amin'ny tsy fanjari-tsakafo mianjady amin'ny akizy any amin'ny faritra Androy sy Anosy mioraniaina Andra-Rajonarvo. Vahaolana maharitra anavotana ny ankizy amin'ny tsy fanjari-tsakafo ity fiara-miasa eo amin'ny fondation Mérieux, ny groupe Nutri7 sy ny association fity ity. Amokatra finosana fanampin-tsakafo valo tapitrisa ho anankizy 5 hetsy anjadiny tsy fanjari-tsakafo ny vondrona Nutri7, mamatsy ny vola 10 alina sy 4 hetsy euro ilaina amin'izany kosa ny fondation Mérieux, ary andrindra ny asa sy hitsinjara ireo fanampin-tsakafo ireo any amin'ny cantine scolaire any Androy sy Anosy ny fikambanana fity. C'est un projet qui me tient particulièrement à cœur car il permettra aux enfants malagasy dans le sud de sortir de la malnutrition. Un projet qui sauvera des vies. Les produits fabriqués dans cette usine seront distribués gratuitement dans les écoles pour des apports nutritionnels quotidiens nécessaires à la croissance et à l'éveil des enfants. Amin'ny volana May farafatarany no tonga eto Madagasikara ireo usine container ireo, efa andalana izy ireo amin'izao fotoana izao. Efa misy ny fitaovana ilaina ny fanamboarana ireo fanampin-tsakafo. L'installation de l'usine à Fort-Dauphin permettra de créer des emplois directs pour la population locale. D'ores et déjà, je tiens à annoncer que les femmes seront privilégiées dans l'octroi de ces emplois, aussi bien dans l'usine que pour la récolte, en collaborant avec les coopératives qui vont produire les matières premières. Vokatra avy eo amin'ireo tanàna manodidina no ahodina anamboarana ireo fanampin-tsakafo ireo. Iteraka asa sy fidiram-bola ho an'ny mponina izany. Ireo vehivavy kosa no tena azo tombotsoa kokoa satria izy ireo no hiasa ao amin'ny usine sy amboly ary hioty ireo vokatra. Fifanaovan-tsony mpiara-miasa teo amin'ny telotota dia ny fondation Mérieux, ny groupe Nutri7 ary ny fikambanana fity no nitanterahana tamin'ity androany ity. Ny fifanaraha-mpiara-miasa voalohany fa fifanaovan-tsony fifanaraha-mpiara-miasa faharoa kosa ny famatsim-bola sy fanohanana ara-teknika izay ilay programma NASA avy natomboky ny fikambanana fity mba hamerenana ny fahazotoan'ny mpianatra hiverina an-tsekoly amin'ny alalan'ny fizarana sakafo mafana amin'ireny cantine scolaire ireny. Anampy ny fikambanana fity amin'izany ny PAM sy ny fondation Orange Solidarité Madagascar izay niarana no sonizany fifanaraha-mpiara-miasa izany mbola mioraniaina sy Andra-Rajonarvo trano hitatra ny andindiny vaovao. Niantraika tamin'ny farisian'ny mpianatra ho any an-tsekoly ny tsy fanjari-tsakafo any amin'ny tapany atsimon'ny nosy iny. Ny volana janoary lasa teo nametraka ny programma NASA AVC ny fikambanana fity. Programma NASA anomezana sakafo mafana sy ara-pahasalamana ho an'ny mpianatra ka hamporisika azy ireo indray hiverina an-tsekoly. Sakafo mafana 7 arivo sy 7 alina sy 2 hetsy no nitsinjarain'ny fikambanana fity
tamina sekoly 20 tany amin'ny faritra Androsy Anosy ny volana febroary lasa teo. Manomboka izao manome tanana ny fikambanana FITI ny PAM izay manohana ara teknika ho fampandehanana ny tetikasa. Manohana ara-bola ihany koa ny Fondation Orange Madagascar ka nanome 7,000 sy R3 3,7 tapitrisa ariary. Io teti-bola io dia ahafahana mikarakara sakafo mafana 4,000 sy R3 sy R2 tapitrisa ho an'ankizy 9,000, ahazoana vary 4 sy 900 taonina, voamaina 7 sy 200 taonina, ary lafarinina be otrikaina ho an'ny olona 300 sy 2,000 any amin'ny faritra Androsy Anosy. Ireny ny mikasika ny vaovao an'ny fikambanana FITI fa ivadika lafim-baovao hafa isika. Anisany nandray anjara tamin'ny filan-kevitry ny minisitra eo anivon'ny SADC isika malagasy fivoriana izay natao tamin'ny farany herinandro teo. Voaresaka tao anatin'izany ny fanohanan'ny SADC any Madagasikara amin'ny fitakiana ireo nosy malagasy. Anisany tao anatin'ireo teboka 3 lehibe, teboka 4 moa ny vorian'ny SADC izany. Ny andindim-baovao hoentiny Nandriana Razafindramaro. No amafisin'ny filan-kevitry ny ministra ny SADC fa manohana ny Madagasikara ity vondrona iraisam-pirenena ity ny amin'ny fitakiana famerenana ireo nosy malagasy, dingana izay voatondro ao anatin'ny tsaoka-kevitra navoakan'ny firenena mikambana. Nankatoavina tao anatin'ny fivoriana ihany koa fa mizotra tsikelikely miala amin'ireo famerana vokatry ny valanaretina coronavirus ny SADC, ary miroso amin'ny fivoriana mifanatry tava arakaraka ny fivoaran'ny valanaretina ny fanatanterahana izany. Fivoaran'ny valanaretina izay teboka anisan'ny nodiniana. Voaresaka ihany koa ny fanatotosana ny drafitra fampandrosoana ity vondrona regionaly ity na ny RISDP 23,3 ny fomba fitantanana ny loza sy ny tandinin-doza aty amin'ny faritry ny SADC. Naroso tamin'ny fivoriana ihany koa ny amadiana ny fikaonan-dohon'ny parlementaire ny SADC ou parlementa, ny fivoaran'ny fametrahana ny zone de libre-échange continentale de l'Afrique, sy ny fifanarahana eo amin'ny COMESA, ny EAC, ny SADC, momba ny zone de libre-échange. Mivoatra be amin'izao fotoana izao ny fomba fiasa sy ny fotodrafitrasa ny postra malagasy. Ezaky ny ministera ny fanavaozana ny birao ny postra sy ny tolotra omena ny mpanjifa ny ova endrika tanteraka ny postra ao Fianaratsoa na dia mbola tsy vita hatramin'ny farany aza ny asa ny jery akaiky. Ny fizotran'izany asa fanavaozana izany ny ministra tompon'andraikitra araka ny vaovao entin'ny François Fanani, televiziona malagasy any Fianaratsoa. Nijery ny fizotry ny asa fanavaozana ny postra eto Fianaratsoa ny ministry ny postra sy ny fifandraisan-davitra ary ny fampandrosoana arakajy mirindra ny farany herinandro teo. Ny fampidinika tamin'ny mpiasa ihany koa ny tenany ny resaka mivantana mikasika ny fanatanterahana ny asa amin'ny ankapobeny, eo koa ny nanambarana ireo fanatsarana ny tolotra samihafa eo anivon'ny postra malagasy. Miditra amin'ny birao postra nareo dia misy comptoir, dia misy fitaratra, dia ariarinary le mpiara-miasa aminay rehetrarehetra dia le mpanjifa ery ivelany. Izany hoe tsy misy fahasoana zany tsy mendrika na tsy mety tsara le fomba fandraisana an'le mpanjifa. Zay zavatra izay zany no natonga anay amin'ny atao hoe parcours client tapahana le comptoir. Dia ohatra n'ireny atao hoe boutique rehetrarehetra reny satria mivarotra amin'izay ny postra amin'izao fotoana izao mivarotra an'ireo entana sy mikarakara azy amin'ny farany izy vao makery amin'le atao hoe ery amin'ny kesy. Ho avy ihany koa ny atao hoe digitalisation amin'ny fifanakalozana eo amin'ny lafiny maro mba hialana amin'ny fikirakirana taratasy toy ny karatra hipoketra, ny tsinjolavitra. Dia amin'ny birao postra manerana Madagasikara dia tsy dia misy an'izany tena hoe fanovana tanteraka nanomboka hatrany amina 20 taona hatrany. Dia efa manomboka zany zay amin'izao fotoana izao eo Antaninarenina izay misy ataontsika hoe le botika tsara indrindra amin'ny postra zany atao hoe flagship. Io zany no modely ary le atao hoe rebranding io modely hoentina ety ihany koa. Efa mandeha ihany koa ny tetikasa spot wifi sy ny smart village ka isan'ny mahazo izany ny distriktan'ny Fianaratsoa.
manodidina fantarana fotodrafitrasa sy fanavaozana izay ihany ny tarina sy natsaraina ny sekoly ao Sahamena sy Soahindrana any amin'ny Sisco Vohibato tamin'ny alalan'ny tetikasan'ny FID fiaramiasa teo amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny FID mazava ho azy tany an-toerana nitokana ny fotodrafitrasa ny ministra ny fanabeazam-pirenena Angelo Randrianomanana TVM any Vohibato. Vita ny efitrano-tsekoly fanampiny ao Sahamena ary ny ao Soahindrana Sisco Vohibato fotodrafitrasa goavana tamin'ny alalan'ny projet d'appui à l'éducation des bases fiaramiasa ny banky iraisam-pirenena ary ny fitondram-panjakana malagasy nanampy akaiky tamin'ny famitana azy io ny FID taty Fianaratsoa tratra ny tanjona satria hivoatra ny lafin'ny fanabeazana ato Vohibato izay isany no tsidin'ny ministry ny fanabeazam-pirenena Saondra Malala Marie Michel ka nitokana ireo fotodrafitrasa ireo. Ireo sekoly ireo zany no sekoly voalohany ao anatin'izay tetikasa PAEB zay no vita soamatsara ankehitriny ka dia androany ny santarana azy sy anolorana azy ny reto kolonga reto. Repangona dia eo amin'ny 700 eo ny tranon'efitra ny efitra sekoly izay ho apetraka manerana ny Madagasikara 700 zay nefa napetraka tamin'ny volana Novambra tamin'ny taona lasa teo miaraka amin'ny table banc moa izy io ka ny manaraka dia apetraka amin'ny volana avrily iny angamba ny efitrano sekoly 700 ambiny ka izany dia endrika anankiray entina anamariana fa mametraka ny atao hoe fitsinjaram-pahefana tena izy ny filohan'ny Repoblika ankehitriny satria dia nalefa tany amin'ny kitapom-bolan'ny fefiny vola ametrahana an'izao sekoly izao. Raha ny ankabeazan'ny efitrano-tsekoly miorina ato Sisco Vohibato maro no mila fanamboarana sy fanavaozana mihamaro ihany koa ny mpianatra tsy antonona noho izany ny efitrano nandray an-tanana sy namola vola azy io ny solombavambahoaka ny Madagasikara ny colonel Andrianatoavina Jean-Martin. Ny version électronique mikasika ny réhabilitation ny école manontolo eto district Vohibato efa avy any zay mino aho satria ny eto ny nahazo an'izay talatany mamy misy raika Andrano Vohibato misy koa Andranomiditra misy torana ny président zao nahatonga ny zavatra rehetrarehetra zao. Ho an'ny Sisco ny Vohibato manokana nahazo anjara-trano-tsekoly aorina miisa 20 amin'ilay tetikasa PAEB. Tsy diso anjara ihany koa ireo mpianatra tato amin'ny Sisco Vohibato fa notolorina aron'akanjo ary kapa avokoa. Izao tapany voalohany izao mbola amin'izay resaka manodidina ny fotodrafitrasa izay ihany sehatrasam-piofanana maro lafy no hita ao amin'ny ivo-toerana Soamamanina any amin'ny district Anarivonimamo. Ivo-toeram-piofanana vaovao anampiana ny tanora ho havanana kokoa amin'izay asa tiany atao sy ivelomany. Keita Revila no hitondra amintsika ny Antsipriam-baovao. Ho hita eto amin'ity ivo-toeram-piofanana arak'asa vaovao eto Soamamanina ity ny sehatry ny fambolena, ny fiompiana, ny jono, ny taozavatra, ny tao-trano ary ny fahaiza-mahandro. Fiara-miasan'ny fikambanana defi amin'ny tsy miankina sy ny fanohanan'ny fanjakana no nahafahana nanatanteraka ny tetikasa. Ny antony ametrahantsika izany dia mba ho loharano mpanovozam-pahalalana sy fanofanana arak'asa ho an'ny tanora mba ahafahan'izy ireo mamaly ny faninanana eo amin'ny tsenany asa. Hanamorana, hanohanana ireo tanora amin'ny firosoana amin'ny sehatry ny asa. Ary fahatelo dia ny fanofanana arak'asa manakaiky ny vahoaka. Dia lasa miara mahita isika ankehitriny fa ny fanofanana arak'asa fahaiza-manao izay ampitana amin'izany ireo dia fanohitra lehibe ary fivoy hialana amin'ny fanitrana indrindra. Ankoatran'ireo fiofanana arak'asa voalaza ireo dia hisy ihany koa ny fampianarana teny iraisam-pirenena vahiny ka teto dia nisy ny fifanaovantsiny fiara-miasa. Ireo rehetra ireo moa ny fantatra nandritra ny fankalazana ny taom-baovao malagasy teto amin'ny vohitra misandratra Ambolo Manjakarivo.
Ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao ary mbola mitana ny sainy maro amin'izao fotoana izao ny mikasika ny valanaretina coronavirus. Ny antotanisa amin'ny Covid-19 eto Madagasikara omaly 14 martsa 2020 500 ireo tranga vaovao 10 no namoinainy 14 ireo sitrana ary 20 ireo forme grave na anaty fahasarotana ny toe-pahasalamany amin'izao. Nisan'ny fitiliana vita nahitana ireo tranga vaovao 500 ireo 20 sy 100. Antotanisa omaly 14 martsa 2020. Fa ho atokana hanaovana fanentanana tsy tapaka ho an'ny olom-pirenena rehetra hiaro tena sy hiaro ny hafa ny amin'ity herinandro ity. Manomboka amin'ny herinandro avy io kosa dia iroso amin'ny fanasaziana enjana ny eo anivon'ny mpitandro ny filaminana satria araka ny fahitantsika teo dia miverina mirongatra indray zany ny Covid-19 eto Madagasikara hitondra ny antsipriany vaovao Aurélie Arafringa sy Ernirina Rasoloarjaona. Ny district ary ny onivon'ny fokotany ho famehezana ny fiparitahan'ny valanaretina. DRS zany efa malala ny localisation an'ireo olona izay mitondra ny toatsika tsimokaretina dia tonga dia efa midina sur terrain zany izy ireo miaraka amin'ny lehibe ny fokotany mi-identifier an'ilay olona dia efa iny toerana zany dia efa tapahana aloha zany le fivezivezen'ny virus. Zay zany ny atao dia midina sur terrain koa izy tonga dia na ohatra ka tsy mitondra an'ilay fitaovana fanaovana test izy dia ireo manodidina rehetrarehetra an'ilay olona zay voany zany tonga dia hoentin'ny zareo atao test. Ankoatra ny tamtam efa atao ny onivon'ny fitalevam-paritra ny fahasalamam-bahoaka. Nanomboka tamin'ity herinandro ity koa ny fanentanana atao ny polisy pirenena amin'ny fanaovana aro vavaorona. Aorianan'ity herinandro ity zany raha ohatra ka mbola misy ihany koa ny olona mbola tsy mitondra ny kasibosy dia hiverina indray ny fanasaziana. Aloha zany manao an'izay satria tsy tena anti-économique koa zany le fanasaziana olona hoe tazomina olona tokony andeha hiasa amokatra tazominao atsasakaty ny adindray amafalalina no tatatra nefa efa misy mpanao an'ireny. Raha ny eto Antananarivo mbola betsaka ireo manao aro vavaorona tazana eny an-dalambe. Misy amin'izy ireo kosa no efa haitraitra sisa ka eny amin'ny saoka no ahitana izany. Mbola hentitra kosa ny anaty taxi be no nitahotra hosazia ny polisy. Ao tokoa ireo mitandrina, ao ireo mbola manao tsintsinina ny fisian'ity valanaretina coronavirus ity. Miamaro amin'izao fotoana izao ireo olona manantona ny CSP2 ahitana ny fambarana aretina nefa mbola tsy nahavita test. Manampitrotraka ao anatin'izany ny fitombon'ny isan'ireo tranga vaovao. Mamso Hortensia sy Ernirina Rasoloarjaona no nijery ny manodidina izay. Ny ankamaroan'ireo olona manantona ny CSP2 ahitana fambara mitsimokaretina coronavirus dia tsy manao test na fizahana fa manantena azo fanafody fotsiny ihany. Matahotra hiboka mandritra ny 14 andro raha nambaran'ireo mpitsabo. Ho an'ny teto amin'ny CSP2 tsara lalàna manokana enina izay ny tranga mampiahiaina andalo teto tsy hitapopoky ireny olona ireny hatramin'izao rehefa nasaina nanao test. Zay zany aho fahitako azy satria maromaro ihany olona ohatra ny telefaonina anao tsy mahay fofona tsony a. Dia asaiko izy ndana makany village vara manao test. Dia rehefa avy eo mandeha anaty amiko maka fanafody raha zay ny problème anao tsy hitako tsony izy rehefa avy eo dia hitako izy rehefa avy eo mandehandeha. Nefa efa hoe tsy mahay fofona efa presque feno le zavatra tantarainy anao. Fa aleon'ny olona zany rehefa misy signe dia manao test. Dia mba ajaina zany le hoe tsy mivoaka aloha. Efa vonon'ireo CSP2 andray ireo marary ary efa misy ny fanafody natokana hitsaboana miaraka amin'ny CVO sy CVO+, hitsaboana manokana ireo marary ny Covid-19. Dia raisinay daholo ny olona rehetra na hatrany eto sy ary izy dia raisinay zany tsy manda marary zahay
fa efa manana fanafody zay dia efa vonona amin'ny izay mpitsabo zany efa vonona andray an'zareo a dia fanafody koa efa tena misy mihitsiny ao. Ie, efa nanana CVO foana zay hatramin'izay dia manana izay ho an'ireo olona mila azy. Zay aloha zany zao mbola manana CVO dia CVO plus efa ho avy. Hatreto ny CSB2 isotro centrale ihany no mandray ireo olona ahitana ny soritra-aretina coronavirus ary manome fanafody maimaim-poana. Ny ambiny mandray marary toy ny mahazatra ihany. Ireo fambarana aretina mifandraika amin'ny Covid-19 amin'izao fotoana no betsaka mahazo ireo olona manatona ny CSB2. Zava-dehibe ny fanatonana mpitsabo na tobim-pahasalamana rehefa misy tsy azoazo na tsy metimety amin'ny vatana. Nanao fanadihadiana mikasika izay ihany mbola Imam Soa Hortensia sy Erinirina Rasoloarjona. Kohaka, sery, tazomoka, fivalanana, fiakaran'ny tosidra ireo no aretina mampifanjevy ny olona anantonana ny toeram-pitsaboana amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny fianaky ny Covid-19 mampitaraina ny olona koa ny gripa miaraka amin'ny areti-tratra izay tsy mifidy taona. Ny fanatonana ny toeram-pitsaboana ihany nefa no vahaolana. Amin'izao zao resaka areti-kibo dia gripa zany. Fa ny gripa io ny kohaka zany, ny kohaka sy areti-tratra. Zay aloha betsaka amin'izao. Ohatran'ny aretina mitaiza hoe tension sy ny ana. Ny aretina hoe andehanan'ny olona aty aloha raha ohatra zany hoe ny ankizy kely dia ireny tsy hain'ny olona dia hoentiny aty ny ankizy kely rehefa marary. Raha misy fambarany Covid-19 koa izy, ohatran'ny hoe vovoan'ny sery, mivalana, tsy mahare fofona sy ohatrohatr'izany dia makaty koa zareo. Efa zatra maketo koa zany ireo olona ireo efa mahafantatra anay dia makeo izy na hoentiny ny ankohona ny ray manontolo na ny havany dia hoentiny. Na ndraindraiky hoe atorony manoholo izy zany hoe dana makatsy sotro centrale dia raisinay daholo mihitsy. Ady amin'ny tazo zany dia ady amin'ny moka. Totofany ireny raha miarina manodidina ny trano ireny satria mireny ny moka manatody. Esoriny ireny lobolobo manodidina ny trano ireny satria mireny ny moka miafina. Dia raha sandraka misy trangana fanadina dia mamonjy dokotera foana koa fa tsy voatery ny tazo rery mahatonga fanadina. Ilaina araka izany ny fihinanana sakafo voalanjalanja sy maro loko, mila mafisina koa ny fitandremana. Raha zao atao zany misakafo ara-pahasalamana, misy ny sokajy-sakafo telo amin'ny ankapobeny. Voalohany zany misy ny protéine dia ny hena, ny trondro, ny ronono, ny soja. Sokajy-sakafo anankiray dia misy ny lipida sy ny glucide izay manome hery sy manome hafanana. Ohatra amin'izany ny vary, ny haninkotrana, ny zavatra ny mofomofo ireny misy farinina, ireny paty ireny ohatra. Dia ny sokajy-sakafo fahatelo izay indraindray adinitsika nefa zava-dehibe indrindra. Misy an'ireo vitamine isan-karazany sy ny oligo-éléments izay antioxydants ny an'izay zany hoe mitazona ny selantsika eo amin'ny fahafahamiasa sy mampatanora zany. Vanim-potoana mampiakatra ny voankazo raha teo izao ka tokony mihinana tsy tapaka. Ampitombo ny hery fiarovana sy tazomana izany tsy hena, iarovana ihany koa amin'ny faharofiany vatana tsy ho mora andairany aretina. Anisan'ny toerana tena ina amin'ny Covid-19 ihany koa ny anivon'ny université. Ankoatr'izay nitondra fanazavana mikasika ny olona ny vadis-pianarana izay takin'ireo mpianatra nandritra ny fitokonana ny maraina teo ny teo anivon'ny birao mpitantana ny université eny Ankatso. Nanangona ny vaovao mikasika izay Kanto Ranaivorson sy Joelson Randriamparany. Amin'ity herinandro ity no vinavinaina ahavitana ny fanisana ny isan'ny mpianatra ety amin'ny université Ankatso na ny digitalisation. Rehefa vita io fanisana io vao afaka aloha ny vadis-pianarana hoy ny filohan'ny université. Rehefa vita ny fanisana amin'ny alalan'ny recensement sy digitalisation omena ny vatsy tsy 5 volana fa 4 volana no voamarina hoe ho alefa ny fanjakana. Ny digitalisation ohatra ny Tulear zay ny antony nizarana ny anazy tadio fa Tulear any amin'ny 7 arivo any Tananarivo efa mananika ny 4 alina ny isan'ny mpianatra
zay mahasamy hafa sy voalohany amin'ny isa zany dia nyoniversité Antananarivo fa ny Fianarantsoa faharoa zay somary ela ny kely ny digitalisation au nivon'ny université Antananarivo efa ho vita le digitalisation. Mahakasika ny fiparitany valanaretina Covid-19 ety amin'ny anjerimanontolo kosa dia efa miezaka ireo tompon'andraikitra amin'ny fampanajana ireo fepetra ara-pahasalamana ho fisorohana ny aretina. Efa miverina manohy ny fianarany kosa ireo mpianatra voan'ny Covid-19 teo aloha ary efa misy ny fanjaisana andraikitra amin'ireo tranga vaovao. Marina tokoa fa misy ny kavitsivitsy. Rehefa misy moa kavitsivitsy dia ezahana hatrany no mandray ny andraikitra amin'ny fanaovana ny fanapareana fanafody fiarovana fa indrindrindrindra fanakatonana fotoana fohy 7 andro ka hatramin'ny 20 andro ny sampam-pianarana dia nisy atao anatiny atao koa hoe 2 herinandro zay somary miakatra kely ny isa ary voamarika fa misy hatramin'ny mpianatra mpandarà fa indrindrindra koa ny mpampianatra tamin'ny farany herinandro teo ny isa fotsiny nisy 7 nisy mpampianatra 2 nisy koa mpandarà 3 nisy forme grave mpandarà dia ny amban'izay mpianatra. Miantso fitoniana tanteraka amin'ireo mpianatra araka izany ireo tompon'andraikitra ary nampatsiahy ny amin'ny tokony amitana tanteraka ny taom-pianarana izay efa nafoezina ho 7 volana ihany noho ny zava-misy nateraky ny krizy ara-pahasalamana. Eny anivon'ny anjerimanontolo eny Ankatso izay ihany isy fianany isan'ireo mpianatra ho raisina taona voalohany raha ny voalazan'ny Sojabe ao amin'ny sampam-pianarana EGS Antonimaro no mety ahatonga io fianana io araka ity vaovao entin'ny Olivier Andrebololo mihaja ity. Raha hoan'ny eto amin'ny sampam-pampianarana EGS na économie gestion sociologie izay tena be mpisafidy indrindra ety amin'ny anjerimanontolo dia manodidina ny 2,3 isan-taona ny mpianatra misoratra anarana hiditra taona voalohany. Ny 3 amin'ireo ihany no raisina izany hoe 10 isaky ny lalam-piofanana noho ny fahanterany fotodrafitrasa ny fisian'ireo mamery-taona amin'ny taona voalohany fa indrindra ho fanajanany amin'ny anara-pahasalamana dia mety hisy ny fianany isan'ny mpianatra raisina amin'ny taona voalohany amin'ny itian'ny universitaire ity. Ireo zany tsy maintsy jerena ahafahana mamaritra ny isan'ny mpianatra izay azo raisina. Misy fihetsakany ihany mantsy ilay izy zany izay niteneniko teo hoe arivo zay zany tamin'ny mbola tsy nisy Covid fa misy ity Covid aty dia tsy maintsy ho jerena zay. Raha ny fandaharam-potoana eo amin'izay fandraisana mpianatra izay dia mifarana ny zoma izao ny pré-inscription raha ny 24 marsa kosa no manomboka ny fanadinana. Ny fanamarihana ho an'ny ireo candidat tsy ampitoana. Ny ampitoana moa zany dia mitondra ny karapanondro zany mazava ho azy fa ny candidat tsy ampitoana dia entanina hitondra ny carte d'identité scolaire izay nanova ny fanadinana baka dia miampy ny kopia misy ny sariny izay marinina eny amin'ny fokotany ny eviny tsiraray mikasika ny convocation io zany dia alaina ety amin'ny faculté any. Etsakilan'izay dia efa napetraka ato amin'ny sampam-pampianarana EGS ilay fampianarana hampitaindavitra na ny formation à distance ho an'ireo izay tsy voaray ka ny eto amin'ny lalam-piofanana fitantanana no nanokatra izany. Eo amin'ny lafiny fitaterana lavin'ireo mpiasan'ny fandanjana fiara vaventy ao Ambatolampy ny resaka helin'ireo mpamily fiara vaventy vitsivitsy ny amin'ny fomba fiasan'izy ireo sy ny tsy fanarahana ny fenitra ao amin'izany toerana fandanjana fiara ao Ambatolampy izany. Ny vaovao misimisy kokoa hoentin'ny Keita Revila. Mandroso aloha zany ny camion raisina ny papiany dia miditra eto izy. Miditra zany ilay camion eto ny fandanjana no mipoitra rehefa avy milanja izy dia misy taratasy mivoaka zay taratasy zay zany atao hoe ino ny lanjany iny. Mandalo ho dingana maromaro tahaka izay ny fandanjana fiara vaventy eto Ambatolampy tsy misy ny vola aloha mihoatra raha toa ka manaja ny lanja voafetra ny fiara iray. 2 alina ariary kosa isaky ny taona mihoatra ho an'ireo tsy manara-dalàna ary mety afara amin'ny fampidinana entana. Eo amin'ilay resaka kitimoa dia télépaiement no ambavana io amande io ilay amande ilay tenenina teto zany tsy misy resaka lela-bola mihitsy eto na ray azy fa tsy maintsy mobile monnaie amin'ny alalan'ny vola
na Airtel Money no andoavana azy. Matetika izy tsy manana mobile money le chauffeur, dia misy kiosque moa zany ery ambany ery, afaka mandoa eny izy. Indraindray tonga dia alefany tsy haiko mety olona fatany na patron no mandefa an'io, avy any dia directa amin'reto telefôninao reto, tiany vola tellement tiany Airtel Money. Isan'ny mampitaraina ireo mpamily fiara vaventy vitsivitsy mampiasa iny lalam-pirenena fahafito iny ny toerana misy ny foto-drafitrasa eto Ambatolampy. Etsan-danina nefa dia nambaran'ireo tompon'andraikitra fa manara-penitra ny fitaovana ampiasaina ato ary tsy olana ihany koa ny toerana misy azy ireo. Rehefa nojerenay zany izy teo dia eo amin'ny 9% eo le panty. Marihana moa zany fa ny panty maximal zay hoe amin'ny lalam-pirenenantsika dia eo amin'ny 12,5% eo. Ty zany mbola maivana 9%, mbola ao anatin'ny norme tsara zany. Isaky ny 3 volana no mandalo fikojakojana ireo toeram-pandanjana fiara vaventy izay misy 10 eto Madagasikara. Isa azo lazaina fa mbola vitsy. Ny toerana fandanjana fiara vaventy anefa dia mitana anjara toerana lehibe amin'ny fiarovana ny tsy fampitehan'ny lalana sy ireny tetezana amin'ny lalam-pirenena ireny ka mila fanaran-dalàna avy amin'ny tsirairay. 10 martsa anamariana ny andro maneran-tany ho an'ny zon'ny mpanjifa, miteradoza ho an'ny tontolo iainana ny fiparitahan'ny fako plastika sy ny sachet amin'izao fotoan'izao, manentana ny olom-pirenena rehetra hanena ny fampiasana azy ireny. Ny federasiona ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa Mahatra Marikoto, Mamy Ravoavison. Mahery ny reta-pitrisa isan'ny taona ny trondro sy ny sokatra an-dranomasina maty vokatry ny finanana plastika araka ny antotanisa maneran-tany. Amin'ny taona 2020 raha tsy misy ny fandraisana andraikitra matotra ataon'ny olombelona dia ho maro anisa noho ny trondro ny plastika ao anaty ranomasina. Tsy diso anjara amin'ny fiarovana ny tontolo iainana isika eto Madagasikara ka iroso misimisy kokoa amin'ny fisorohana ny fiparitahan'ny sachet sy ny plastika. Asa imasony ny federasiona ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa sy ny fanjakana ary ireo orinasa manodina ny sachet ho lasa fitaovana azo ampiasaina indray. Hiezaka mba tsy hanarinary intsony ireny tavoahangy plastika ireny fa mba angonina amin'ny toerana voatokana ary hiezaka ny amerina azy ireny araka izay atao fa tsy atao indray mandeha ihany ny fampiasana azy fa atao maharitra. Miezaka tsika manao izay tsy hanariana koa reny saka sy sachet plastika ireny. Hiteraka aretina ilay izy, hiteraka fahasamban'ny tontolo iainana, hiteraka fiovan'ny toetrandro izay efa hita taratra. Mpanjifa mahalala ny zony ary misitraka izany no tanjona. Tafiditra ao anatin'ny zoanana ny mpanjifa izay ny mahafantatra ny vidin'entana sy ny fahafahana misafidy ny entana ilaina. Tsapa ho nisy vokany ny fidinana ifotony nataon'ny ministeran'ny varotra araka ny fanazavana mahakasika izay vidin'entana izay. Raha iresakantsika zao mahakasika ny vary izay foto-tsakafontsika malagasy aloha fampiraharaha amin'ireo mpanafatra entana zany zay mba hisiny ny fifandanjana eo amin'ny vidin'ny vary vokariny tanterana sy ny vary afarana mba hitovy lenta zany mitovy sy sitina medina indrindrindrindra an'izay vidin'entana izay. Ady amin'ny fandotoana ny tontolo iainana mba hisiny ny fanjifana maharitra, io no loha hevitra nanamarina ny andro maneran-tany ho an'ny zon'ny mpanjifa. Ny faran'androany ny 3 andro nanatanterahana ny fifananana na ny fanadinan'ny mpanjakana andraisana mpiandry fonja 500 isa mpiadina 450 no niatrika izany tamina foibe mpanadinana 440 teto amin'ny nosy. Ainarabetany sy Adzarazavin'ny mpiasa no hitondra ny andindinim-baovao. Mizotra tsara ary milamina ny fiatrehana ny fanadinam-panjakana handraisana mpandrarahan'ny fonja amin'ireo foibe mpanadinana 440 eto amin'ny nosy hoy ny tali jeneraly ny tisapana ity. Entitra ny fitandrona filaminana. Mpiadina iray no tratrana naosika tany Mahajanga ka nandraisana fepetra. Iray kosa no nampiarana ny lalàna fa nanakorotana tao Antsirabe. Ary zay dia tsy mandefitra mihitsy amin'ny olona manao zavatra tsy mety tahaka izany fa tonga dia andraisana fepetra dia voatery tsy maintsy noroahana ny voakany salina ireny olona manao fraudy eo amin'ny 7,000 sy 100 eo isan'ny mpifaninana
manerana Madagasikara ary ireo mpiatrika an'izany dia misy teo amin'ny 30% teo no tsy tonga zany. Misy ny lamina manokana satria ny sujet dia tsy hoe akory hoentin'ireny acteur zay mandeha misy olo tena ny sekoly sy ny direction générale any amin'ireny centre reny fa ny sujet dia sécurisé na aty amin'ny QG zay sujet ny proposen'ireo mpampianatra avy any amin'ny ministère ny éducation nationale. Izy ireny dia ataon'izy ireo anaty kapila misy mot de passe ary farafahakeliny ataoko hoe mpamolavola lazadina anankiray mametraka lazadina 10 farafahakeliny. Zany hoe raha taranja anankiray zany farafahakeliny eo amin'ny lazadina 520. Tiana ilazana amin'izay zany dia tsy hisy mihitsy ny atao hoe fouille de sujet. Ny lazadina dia tena atao anatiny atao hoe araky teknôlôjia tanteraka dia amiroa maraina zay tonga aty ary eo vao mandray ny email sy ny code ahafahana mamoaka ny sujet ireo. Dingana indromy ataona no tsy maintsy lalovana amin'ny fanadinana toy izao. Dingana voalohany zao ataontsika zao na ilay épreuve d'admissibilité. Ny dingana faharoa dia ilay tena hisivanana an'izay tena ho afaka ho 500 isa. Tombanana afaka ray hatramin'ny 2 volana ny valim-panadinana hoy ny mpikarakara. Azo atao asa fiarina tsara ny fambolena voankazo fihinam-boa indrindra raha manaraka ny teknika fambolena vaovao. Manana tetikasa misahana izany manokana ny fiangonana FJKM tanterahana any Mahatsinjo amin'ny lalam-pirenena fahaefatra. Ny andindimbaovao entiny Norosoraandriamanana sy Fenorandramalala. 20 isanjaton'ny mponina eto amin'ny commune Andriba no resy lahatra amin'ny siam-piarina voankazo fihinam-boa novoiziny MFE eto amin'ny Lapany Manga Mahatsinjo. Nomena fiofanana momba ny fampitombotaranaka ny zanakazo ny teto tsara honena na fitandremana Andriba amin'ny alalan'ny fanaovana grefy. Tsy tantsaha avokoa fa misy manana anton'asa manokana. Iandro ohatra mpitatitra. Satria za mpitondra manga nandeha nakany Mahintsy talata maty dia mahita ny vidim-bokatra dia zay ny tena naharesy lahatra anaka. Otrakefa ho anah manokana mihitsy sy ho an'ny mpiara-monina amiko sy ho an'ny taranako zay ny tena nahaliana anaka hilatsaka ato amin'ity. Napetraka ho tanàna Filamatra na village pilote itsara honenana aty amin'ny lalam-pirenena fahaefatra amin'ny fanampariana voankazo fihinam-boa indrindra fa ny manga. Ny commune Andriba rahateo isan'ny tsara indrindra tamin'ny famokarana ny zanakazo taoriny ny fanamafisana ny fahaiza-manao nomena ireo teknisianina an-tsitrapo. Taorinany fifanana dia voalohany mahay mamboly ny manga izy. Faharoa tokony hay mampitombo taranaka izy raha nahazo manga anankiray izy ahoana mba ho lasa 2, ho lasa 3, ho lasa 4. Vita zay rehefa aveo afapo zany izy hoe ampy ny zanakazo ilaiko amin'ny toerana tiako ambolena. Dia rehefa aveo izy afaka mivarotra amin'ny toerana mety aminy. Ary ny fahaefatra dia tokony lasa toerana mpamokatra manga ilay vilazy. Mba ho fanomezana tosika azy ireo amin'ny fikarakarana ny fambolena dia nomena fitaovana sy zanakazo avy hatrany ny mpiofana ento mampiatra ny teknika mpambolena vaovao avy amin'ny teknisian'ny MFE teto Ambararata Mahatsinjo. Ilaina ny mangarahara amin'ny fitantanana ny fanampiana sy ny tolotra omena ireo mpiray-tanindrazana hiara-ny kere any Atsimonosy raha ny vaovao nentin'ny vovonam-pirenena ina na ny vovonan'ny fiarahamonim-pirenena izany. Maritra Marikoto sy Mamra Vavison no nanangona ny vaovao mikasika izay. Ny rehetra no tokony fanometanana amin'ny fitsinjovana ny mponina ny Atsimo ianjadiny ny kere hoy ny vovonana ina izay ivondrona ny fiarahamonim-pirenena. Ilaina ny fijerena ny sehatra maro lafy iadina amin'izay kere izay. Somary voahilika ihany ny fiarahamonim-pirenena amin'izay fiaraha-miatrika ny ady amin'ny kere any amin'ny faritra Atsimo iray manontolo iny. Dia izay zany ny antsoavana apetraka teto androany dia ny hoe mba tena mitady rentsika tompoko dia tena vahaolana maharitra sy maro lafy. Ka ohatra hoe alika ny sany atsotra hoe resaka rano, resaka lalana, resaka tsy fandriampahalemana, resaka fahasalamana, zany tokony izay makaiky daholo. Satria raha vao tsy mipetraka izay dia zavatra ankehitriny no mitanga. Mitsoaka mandositra reo namantsika reo mpiarabelona amintsika avy any amin'ny faritra Atsimo iny.
Antony sy ny fivoarana sy ahafahana manatsara ny fomba fiasa ny fisian'ny mangarahara araka ny nambarany inatrany izay mandroso hevitra ny tokony ampitomboana ny vola atokana ho an'ny fanjarian-tsakafo. Fanaraha-maso mba ahafahana mijery hoe tena ilay tokony hisitraka tokoa ve no misitraka n'ilay fanampiana. Tonga ara-potoana any amin'ilay olona tokony hisitraka tokoa ve ilay izy, ary ilay fatrana mpanantenaina tokoa ve ny tena tonga any. Heverinay fa anisany anjara asa lehibe, andraikitra lehibe tokony hosahan'ny fiarahamonim-pirenena izay lasa miverimberina foana ilay izy, dia raha vao tsy miara-mandray andraikitra isika dia lasa kireny ahafantaran'ny olona Madagasikara isa-taona. Miasa manerana ny nosy ny vovonana ina, miasa ho an'ny fahasalaman'ny zaza mitombo sy isiany ny fanjarian-tsakafo ho an'ny rehetra. Fikambanana anisan'ny misehatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ny fikambanana Ampela Melaky nanatanteraka fambolekazo tany Ampasipotsy Mantasoa ny fikambanana araka ity tatitra hoentin'ny Fidsondry Maservelo ity. Mametraka fomba fijery miabo hahay andray fanapahan-kevitra eo amin'izay sehatra misy azy sy aleo tena io no tanjony fiamy na ny fikambanana ho an'ny Ampelan'ny Melaky. Mijery mivantana ny tombotsoan'ireo mpikambana ao aminy koa raha ilaina ary mipaka hatrany amin'ny faritra ny aviany. Ahavitaraha ny fiharoa io no targetra ny fiamy. Miporofon'izy ireo izany nandritra ny fambolен-kazo nataony teto Ampasipotsy Mantasoa ity. Tsy sakana ho anay fikambanany Ampela Melaky ny eto Antananarivo ny fambolен-kazo aty Antananarivo satria ny antony dia Madagasikara tanindrazantsika dia iray ihany. Izahay anak'Ampelan'ny Melaky raha teo dia efa zatra mamboly. Any aminay ihany zany tsy mifidy hoe na vehivavy ianao na lehilahy zany afaka mirotsaka ny tanimboly daholo. Ka izao fambolен-kazo ny tanterahana androany izao zany sady fialam-boly ho anay no fanatanterahana an'ilay vina ny filoham-pirenena hoe handrakotra ala ny Madagasikara. Vehivavy dia anisan'ny mahavita zavatra ary manoatra noho ny lehilahy mihitsy koa rehefa tena anao. Manaingatsika vehivavy mba hiara isalahy, hiara iombona zany handray andraikitra hanavitra n'ity firenenantsika ity miaraka amin'ny lehilahy. Zanakazo roanjato ahitana kafe voaloboko ary papay no novoleny fikambanana ho an'ny Ampelan'ny Melaky. Efa voapetraka mialohan'ny lamina amin'ny anaraha-maso izao voly hazo izao mampivondrona ny vehivavy Melaky rehetra isaky ny faritra, ny distrika, ny fiamy. Eritaona izay no nijoroany ka teto Antananarivo no ny antomboany. Horaintsika rampitso ny vaovao mikasika ny fiadiana ny tompon-dakana Nalamanga eo amin'ny taranja Moaitay. Fa ny amarantsika ny fampalalam-baovao amin'ny ity alina ity, olona manodidina ny efatretsy no namoinainy ary antapitrisany ireo voatery tsopinenana tany Siria tao anatin'ny 10 taona nisy ny ady an-trano tany an-toerana. Miray Andrianjafy eo amin'ny sarin'ny France 24 no hitondra ny maresaka iraisam-pirenena. 7 febroary 2024 tovolahy iray nitondra moto no niarany herisetra nataon'ny polisy tao Damas. Herisetra izay niteraka fihetsiketsehana ho an'ireo mponina tao amin'ny renivohitr'i Siria. Nidina teny an-toerana ny ministry ny antitany nampitohy ireo mpanao fihetsiketsehana ary dia nijanona tao anatin'ny fotoana fohy izay saingy nifaninitra tamin'ny zava-nisy tamin'ny diplomaty amerikana tao Damas tamin'ny alalan'ny printemps-ny arabo. Fotoana vitsy taorianan'izay izany hoe ny volana martsa dia nisy lahetsika Dera, mpianatra nanoratra tamin'ny rindrin'ny sekoly izay manohatra ny Assad. Voatazona amponja ary niarany herisetra ireo mpianatra ireo. Nitaka ny famoahana azy ireo ray aman-dreny saingy valiteny anavina sy tsy voalanjalanja no nataon'ny gouvernoura izay sanatra lany Assad ihany. Nanomboka teo ny fihetsiketsehana tao anatin'ny filaminany tao Damas saingy fotoana kely taorianan'izay dia nitroatra ny fitondrana ary nandrika ny rà. Hetsika izay nifangaro tamin'ny resaka finoana. Fahavaratra 2024 no nanomboka nandray fitaovam-piadiana ireo mpanohitra. Revolutionna izay nivadika ho ady an-trano. Taorian'izay no nipetraka ny AIA ny amin'ny fampiasana fitaovam-piadiana na ny arme chimique. Tany Washington nisy ny fampiatsoana mpanao gazety nataon'i Barack Obama izay fanambarana nahagaga ny mpiara-miasa akaiky aminy. Anao fanafiana ara-tafika États-Unis izay notohana la France saingy fotoana kely taorian'izay dia niemitra tapoka i Barack Obama. Rosia nefa izay nanamafy hatrany ny fanohana ny fitondrana Siriana ary nandefa tafika
miaramila tany an-toerana toy ihany koa Iran sy ny Hezbollah. Nanomboka teo dia niena ny herin'ny mpanohatra. Folo taona teo aoriana mbola mipetraka amin'ny toerana ndray matoa Bashar Assad ary mbola tsy misy olona mahozongozona azy amin'ny toerana io. Tao anatin'ny folo taona izay dia tafiakatra 9 alina sy 3 hetsy ireo olona namony ainy ary antapitrisana ireo mponina nitsoaka ny Syria. Nantona ireo firenena manodidina Sistan toa ny Liban, Jordanie. Raha ny eto Zatari dia tafiakatra amin'ny 9 alina ireo mpitsopinena natonga eto. Anisan'izany Mohamed izay miasa ao anatin'ity trano fisakafoanana ity. Ireo zokolona no efa miverina ny Syria io izy satria raha ny tanora dia ahina ampidirina ao anatin'ny tafika. Sarotra sady lafo ny fodina any an-toerana. Tsy maintsy mandoha vola any amin'ny ambasady, ankoatr'izay mandoha vola $7 isan'olona. Kan Zatari izay mbola ao anatin'ny fioboana noho ny resaka Covid-19. Efa misokatra ny Sistan, Syria sy Jordanie ary malalaka ny fidirana aoriana fioboana. Ny ankamaroan'ireo mpitsopinena na eto Zatari Don Fartera dia mbola manantena ny iverina any amin'ny toerana ny aviany. Raha ny eto Amanina ohatra dia maro ireo Sirianina izay mbola manohy ny fitsaboana ny ratra nahazo azy toy ity raim-pianakaviana ity izay voatifitra ny balatena izy tao anatin'ny fanapariana ireo mpitandro filaminana izay nandrava ireo mpanao fihetsiketsehana. Eto Amanina ato amin'ny quartier Zogo anisan'ny mandray ireo olona izay lasibatry ny herisetra. Raha faingo telo tapitrisa ireo Sirianina no mivelona eto Jordanie ary dia maro anefa no manahy fa tsy ho tafody intsony any an-tanindrazana. Misaotra antsika rehetra ary nanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany mametraka ny veloma ho amin'ny rahampitso indray mirary soa ary tompo klasy tompo vavy.